ary maranantsika ny fotoana amin'ny ity hariva ity dia nitaranja karate do efa tamin'ny taona efatra amby folo sivinjato sy arivo no niforona ny club Budokan karate do hatramin'izay nisy ny tetsy ampifolo zay dia nifindra etsy amin'ny sehimahatra sany tsy dektara indray ny toerana fanaovana fanazaratena amin'izao fotoana izao. Zany ny teny nety mbony karate tena tany 1960 ny akatra tany le izy tsy teto Antananarivo aloha nanao misotro le karate fa tany Antsirabe satria le metra ny nitarika karate metra lisao de niasa tao Antsirabe izy de tany izy no mipetraka de reto le mpianatra zany no mandeha isan-kerinandro makany Antsirabe ohatra tao zao nisika mpianatra le lehibe le nitarika anareo re raramanitra andrasana ratafika tolo sy namany de andro mo mantrema rehefa anisany mparan'ny herinandro de eo miakatra Antananarivo mampianatra raindray foana zany ny ritme teo hatramin'izay rehefa mipetraka tao moa zay tao tery amin'ny palasy tamin'izay fotoana zay zay nanao antrenema tery de efa nipetsaka le pratika de ohatrany tadiavandreo teo toerana malalaka de nety tato amin'ny any zay nanao tato amin'ny akanny provinsy teo sotro atao ndray zany zay nity le karate de rehefa avy eo a fanaanaaaoo ny fédération sarehefa zany fédération mbola fédération discipline sinle zany hoe mpiambanaoo ny arna judo ny karate sy ny sisy de rehefa vita le tao a de fihinanakany ampefolo zay le tato amin'ny akanny provinsa zany ay de atao amin'ny fady Madagasikara atao de nanomboka tamin'izay fotoana zay atamin'izao de tompo de hoanyde Madagasikara atao anzay satria sary lasa roa taona lasa ohatra zay le nanamboatra ny menage matao ny rese maty dia namboariny zany nasiana ny bodiny eo de ato zany nameny dojo ato ray zao manomboka mamkarate ka ny any olana kely posy amin'ny karate taonay ato aty ambony atika trafitaratra daolo le rinany de mbola tsy anaoka miantso nyretraretra hoanya mampitahotra be le satria raha mitaraka le olona de mety tsy tiy ejeraaany any de mety sabatoabe mitranosese iza zany zao no manazatra tena miaraka atao amity toeranaty atao amity zao zay manazatra tena miaraka aty de reole ceinturenoatra reny satria atao aminay izy ao misy sotocan de misy roidori reo lelehibe taloha zany zay lerehetra niaraka moa ohatra zao tsy mifakafomba itsy zany de miaraka foana mihatra amin'izao de mbola ato zay lehibe reo isaky nina ny fanazaratena fanazaratena anay zao amin'izao aloha mbola natao amin'ny talata maraina amin'ny enina sasany de talata atoandro amin'nyolo de laka misy maraina amin'ny enina sasany fatao zany de laka misy atoandro amin'ny folo tsy maraina amin'ny enina sasany de saposetandro fahitany sincer roger ny tontolon'ny karate malagasy amizao eny tontolo'ny karate malagasy ao de mahafatsy hoe be dabe reo na misy koa raha nytanainy amle karate zava-dehibe tena ma le izy ilaina atsiany zany ilaina apresiana dao fa lelea raha ohatra ka ampitsara ny tsianandreo be dabe mihitsy dia iny fanadidiny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no ametrahako nyveloma homandram-piona ho amin'ny heriny an'izao toy izao indray isaorana petsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany isaorana ihany koa teknisianna niarana nytosan'ny fandarana tamin'nyity androany ity azadiny fa dia mbola hojerenao anatin'ny vakinao anatin'ny gazety malaza ranompitso ireo vaovaorehetra ny songadina tamin'nyity faran'ny herinandro ity dia ametraka ny mandram-piona ho amin'ny manaraka indray veloma toko